Fandarana tany sy ny lanitra miarabanareo indray tompoko. Fandarana dia indray mandeha isam-bolana ihany no ahitanareo azy ato amin'ny televiziona malagasy. Dia ny fanasana olona mahay ny baiboly, ny tora, ny vo testama sy ny rehetrarehetra, zay moa nytanjona mba lalàna ny marina amin'ity ara-tsoratra masiny ity, satria raha nyfanadiadinana atao zao dia efa miakatra amin'ny 300 nisan'ny fiangonana eto Madagasikara, na ny zandriny na ny zokiny, manahirana nytadin'izany marina anatin'izany a. Fa mifandarana ohatra zao no ahitantsika ny savaranonantony kely any akampo, fa dia anjara kely no entina eto a, anasanay vahiny, anasanay andreo mahay an'ity soratra masiny ity ao anatin'izany. Fa melohan'ny anolorako an'le vahinina eto aloha sy ny tsitoroanako ny anarany dia fiaingana ho any amin'ny tanimasina ny Israela dia efa manomboka mandray anarany izay ato amin'ny televiziona malagasy. Anankiroa no sanda ho ataontsika ao anatin'izany. Ny voalohany a, ilay mankany Egypta 4 andro a, 9 andro ao Israela. Ny faharoa dia ho an'ireo olona, ho an'ny Israela fotsiny, efa voamarina teo moa ny daty a, efa azo nyreserva sy ao anatin'izay. Ka miandry ianareo izay vonona dia miantso anay ianao amin'ity larana finday ity, na manantona anay mivantana amin'ny televiziona malagasy a, dia ao no andaminanay marianay aloha. Fa ho amin'ny fandehanana ao Israela dia efa niteny ny mpandrindra ny ato amin'ny televiziona malagasy fa isy ny fidinana tena be dabe mihitsy ny ao anatin'izany saran'izany a. Dia miantso anay ianao fa tsy azo tenenina ato amin'ny televiziona malagasy a, fa le any Egypta mbola manahirana ny ampidina ny sandany, satria na izay ara mbola tsy nanitsaka n'izany tany Egypta izany, hoe manahoana izany tany izany a. Dia eo no baremo avy any amin'ny agence ihany no tsy maintsy mitondra anazy. Fa nytao Israela dia efa fantatray daholo hatramin'ny lavabolavo ka azonay atao mihitsy ny mampidina arak'izay tratrany fahefamividin'ny gasy a. Ka dia miantso anay ianareo a amin'ity larana finday ity, dia manantona anay mivantana atao amin'ny televiziona malagasy a. Dia eo izay ny manoro ny ambangovangony a momba n'izany dimasina any Israela izany. Fa araka ny nataonay tery am-boalohany dia hoe anana vahinytsika amin'izao fotoana izao dia Andriamatoa Rakoto Tsimba Menjato. Masoko ohatra ny tsy mahita kely fa ohatra amin'ny ohatra ka le Rakoto Tsimba angamba aloha Menjato mety tsy ho voatomboko tsony, fa le Menjato nefa manavanana anahy aminao a. Dia eto zaho aloha miarabanao a, tonga soa eto Madagasikara mariana, fa aleo zany ampiditra anazy anatin'izay. Fa olona avy any ampitan-dranomasina izy io a, dia mba nanatrika conférence an'izay a. Dia izay no nahatonga anay niteny hoe aleo mba hiakatra izy a eto amin'ity plateau ity, satria misy zavatra maro fantany izay tsy fantatritsika ho azavainy amintsika eo a. Miarabanao aloha Menjato. Faly miarabanao namana faly a, ary faly miarabany mpijery rehetra sy ny mpiaino ny televiziona malagasy. Fifaliana namanay koa ny manatritra sy tonga eto amin'izao fandaharana izao. Eny ary Menjato, raha ny lalana angamba aloha tsy ho teneniko tsony fa mijery azao ty amin'ity écran ity fandarana tany sy ny lanitra napetrako ao ihany a. Fa tena ohatra ny efa lasa any amin'ny tontolon'ny hebreo zany Menjato, inona na tonga zay mbola kristianina ihany ve ny da lasa fa lasa jodaisma tanteraka? Ya, tsara be le fanontaniana. Ny tena dia ho amin'ny tontolon'ny fivavahana kristianina ihany, izany hoe mino ny mesia mpamonjy, ary ihany koa nefa mandala ny fitrandrahana ny teny hebreo, teny tranainy hebreo, mba hahafahana mampiorona ny finoan'ny olona ao anatin'izany mesizay. Nahatonga an'izany dia fantatsika moa araka ny fampidiran'ny taonao teo fa hoe maherin'ny 300 ny fiangonana sy ny fikambanana misy amin'izao fotoana izao. Ary eto Madagasikara no resahana amin'izany, any Etats-Unis any mahery ny 100 ny denomination kretienne fotsiny. Ka izany rehetrarehetra izany dia ohatra malasa saina ihany hoe inona ny mampizarazara ny fiangonana amin'izao andro izao, nefa le fototra ny raisana dia iray. Zay zany mahatonga ny tena zany miakatra hatrany amin'ny sorsa mihitsy a mba hahafahana ho tonga amin'izay hoe firaisana araka ny soratra masina zay. Inona nefa Menjato zao, inona raha ny tena nanosika anao marina hoe aleo hivadika kely amin'ity tontolo ity? Nisy basy tsy ampy ve ny kristianisma teto Madagasikara fony ianao teto ka nahitanao an'izay, sa noho ny rivotra nitsoka tany amin'ny nandehananao tany ampitan-dranomasina tany hoe miavolenta tokoa le fivavahana rehefa mifototra amin'ity hebreo ity? Inona ny tena mahatonga an'izay Menjato? Saiky ny hetsika fifoazana sy fanavaozana rehetra dia niverina tamin'ny teny fototra. Ohatran'izany zao ny tamin'ny 1500 1500 ry Martin Luther fantatra amin'ny fandiniana sy famoahana baiboly amin'ny teny Allemagne. Tsy afaka namoaka an'izany izy raha tsy nitrandraka aloha ny teny fototra ny teny hebreo. Ka ohatran'izany moa tamin'ny andron'ny tontolo tamin'ny jodaisma voalohany zany a, na ny kristianina voalohany, na ny talmidima mpianatra, tsy maintsy ny fototra tamin'ny boky dia ny
boky ny sefarima maromaro reo boky eo amin'ny tora zany a, nianarana tamin'ny teny hebreo, nianarana tamin'ny teny aramaianina, zay vao afaka nisy fifoazana sy fietsehana fanavaozany lehibe teo amin'ny tontolo ny finonany mesia. Totran'izany koa zany am'izao fotoan'izao raha tiatsika zany ny roso landalina kokoa amin'ny fanandramana ara-panahy, dia ilaina ny mahalala an'le teny fototra, ary tsy ampy zay a, filaina koa ny mahalala tsara zany a io boky baiboly zay ianarantsika io, mba hahafahana miverina am'izay fifoazana zay, mba hahafahantsika miomana am'ilay fitsenana indray an'ilay mesia fa ho avy indray mantsy izy. Ary rehefa ho avy ilay mesia zany, tsy izy zany le ato, satria ato manko zao raha mijery a, ary ty mampagaga anahy mianjato a, isaky manokatra ianao baiboly, dia tsy mba halandry zalahy mihitsy ny tinitenyto hoe soratra masina, dia avy amin'ny testameta vaovao, dia avy nalaina avy amin'ny teny grika, ny testameta taloha sy ny testameta vaovao, dia nalaina avy amin'ny teny grika sy ny hebreo. Mampagaga anay izy io a, ianao nefa zao eo miteny hoe mifototra amin'izay hoe jery ny fototra tary amin'le teny hebreo, fa ngany izy tsy de netinety le nataondry zalahy. Ia, ny zavatra misy aloha de raha reo mpanoratra ao amin'ny testameta vaovao zay moa no alalan'ny kristiana amin'ny akapobeny ny boky zay tatia taonjato voalohany makaty zany, ny référence ampiasain'ny testameta vaovao fotsiny ao aminy a de eo amin'ny roa apahatelony eo a avy any amin'ny testameta taloha référence ampiasainy. Midika zany hoe tsy afaka ny tsy hiankina amin'ny testameta taloha zany a, zay moa ny fiantsoana anazy, fa amin'ny akapobe ny fiantsoanany testameta taloha de hoe tanara, tanara midikany hoe tanara de fanafoezana, tora nevihim ketovim ny tora de hoe lalàna, manapateny manapakaina, azonao atolotra makarikely ve aloha le zasiko amitsika zany zanyezaka ny tanara zany a, hitatsika ny fanoratra afilako aloha anao tapahako kely ianao satria misy zavatra tonga de manitikitika anakely ao, sokafanao le boky io a, de misy zao soratra hoe tanara, ianao koa taony teny hoe ny firy isanjato ny nouveau testament a mifototra miankina amin'io tanara io. Ny zava-misy anefa raha ny vaovao eto Madagasikara de efa lazainy zalahy fa rava ny didifolo, ianao anefa miverina tanteraka ma kristianina anao a, miverina tanteraka ianao any am'le teny hebreo sy io mifototra amity zavatra sy eo anao ty mianjato. Zava-dehibe zay, zava-dehibe zay satria ny testamenta vaovao zany a tsy manafoana ny testamenta taloha. Ny olona tatiarina no nampisaraka azy hoe testamenta vaovao sy testamenta taloha mba ilazana hoe ny taloha zany de efa lany andro, fomba fitenenany zay, farany tena marina dia ny baiboly de ray ihany, ray ihany ny sorsa ny angany, ary zay sorsa zay a zay no mahatonga na manazava an'ilay vaovao hoe miverina any amin'ny taloha ihany izy, mampiverina ny olona any amin'ny testamenta taloha zany ny testamenta vaovao. Raha milaza satsika zany am'izao fotoana zao hoe misy be dia be no mpandrava ny didifolo, voalohany aloha hitsiko kely le teninao tsy didifolo ny fiantsoana anazy fa teny folo, zay zany le hoe aseret advarimazavakely, azavakely zay dataovy amin'ny teny hebreo, fa zay manko ane ainao ihany fiangona dehibe no tezananay, lalàna ny menanay de ny didifolo, de azavao zay ho fantatry ny olona mihitsiny hoe nisy diso zany nanonako azy. Ia, eto zany a de sady fifampitaizana moa zany no fifanitsiana. Mazana ny iresahantsika ny décalogue moa zany na ny didifolo de hoe didifolo ny antsontsika anazy, fa ny tena marina de ny fiantsoan'ny tanara anazy de hoe teny folo, aseret hadvarim, le devarim zany de hoe fototeny de hoe davar parole, de tvarim zany a de lay pluriel an'le hoe davar, ka le aseret zany de le hoe folo, teny folo satria raha ny tena marina nge de tamin'ny teniny alalan'ny teny folo namoronan'ny lay mpahary ny zao tontolo zao e, teny folo hitatsika zany amin'ny bokyny genezy na ny bereshit, ary io teny folo ihany koa no nampitainy tsy didy daholony aho, misy fandrarana ao fa tsy didy daholy, ny lava indrindra ao anatin'io aseret advarim io zao a de momba an'le hoe yom shabat, io zany ny fototra satria io ny lava indrindra ao amin'ny teny eo jour de sabat, io zany le hoe yom zany le hoe andro, andro sabata zany de le hoe fijanonana, fitsaharana, ary fifandraisana, zay le hoe rencontre, fifandraisana fionana amin'ilay mpahary, zay zany mazava-dehibe an'le hoe teny folo. Ny teny folo zany a de io koa atsonany amin'ny devarim na ny deuteronomy toko fahadimy any hoe teny fanekena na le hoe fifandraisana berit alliance, zany hoe rehefa mandray ny teny folo io zany de tahaka ny ohatrany hoe contrat d'alliance zany izy io,
fifanekenina tsika mahafantatra ny resaka hoe contrat de mariage fifanekenin'ny mpivady. De ohatran'izay koa zany izy ity fifandraisan'lay tompom-pahary sy ireo noforonina. De ohatran'izay zany ma contrat d'alliance n'lay aseret ady varimy teny folo tsy didy fa ny vokatr' izay mety endrika didy ny tsy vota ny tsy va fa ny tena fototra zany de davary parole teny fikasana ary ny tena marina kokoa promesse. Zay zany ma zava-dehibe an'io ka izy io zany a tsy hoe tamin'ny andro ny taloha ihany fa aty amin'ny testamenta vaovao de nylaza mihitsy zany lay mpamonjy nylaza mihitsy izy hoe aza iverinareo aza eritreretinareo a fa tonga andrava ny lalàna na ny mpaminany tsy misy izy na de tendrotsoratra ray zay ma zava-dehibe an'le tendrotsoratra zay amin'ny fianarana ny teny hebreo satria reny tendrotsoratra ireny no no anovan'ny mpandika teny na reo olona zay mpanao kopita ty ariana ka manova lay fototra de lasa tsy miverina amin'ilay teny folo le olona fa ny tena marina zany a raha mino ny mesia le olona zay le hoe finoanan'ny esoa na finoanan'ny mesia de miampy amin'ny fanarahana ny lalàna de tena mahafeny tanteraka le zavatra takinylay tanara zany lasa aloha menjato efa lasa kely angama misy ty fadiatsika kely re rehefa fefa hiditra kely amin'ny teninao aloha indroa zao na inonao tao mpaharo ny teneninao na iny koa anankiray tao mpamonjy ny teneninao faraparandray anao ny teny esoa ny teneninao iza rahanga le marina ia tsara fipetraka zay fantanina zay ary zay moa na tonga ny tena alazavan'le izy satria ho an'ny malagasy de maro ny fomba fiatsoana an'ny mpamorona na ny mpahary ny eo amin'ny genezy na o amin'ny genesis bereshit boky voalohany zany a de fitantaranany eo elohim no ampiasainy eo voalohany io elohim io nefa fahamarona ny resahana amin'io andriamanitra maro zany hoe dieu pluriel amin'ny teny edika teny baiko dikan'izany io teny io de anarana ampiasain'ny andriamanika hafa koa misy elohim marobe zay resahany amin'ny tanàra ary eny fa naday arona olona tsotra mety maty de natsoina hoe elohim mosesy natsoina elohim reo anjely natsoina elohim reo andriamanika hafa bala sy ny sisa natsoina elohim nefa zay no ny safidiny ny mpamorona hoiatsoina ny anarany eo amin'ny fitantarana voalohany ny fitantarana zany ny tena zava-dehibe amaritana lay tompo mpaniraka zany hoe le fitantarana tsy le anarana na le fanononana anazy ny tena zava-dehibe matetika mantsy misy fiangonana na fikambanana na groupy na kevotsa groupy zay mieritreritra fa hoe le fanonana ny tena zava-dehibe ny baiboly hebreo nefa tsy le transmission tsy tamin'ny alalan'le fonetika tsy le fanononana fa renitsoratra ny teny hebreo zay maha zava-dehibe an'le teny hebreo kanefa ianao tsy manonona fa nefa anao miteny olona hoe tonony ia azavaiko kely momba an'izay raha mijery an'lay tanàra zany le fitantarana voalohany de elohim bereshit bara elohim zany hoe tamin'ny voalohany andriamanitra na elohim namorona zany hoe anarana iombonana eo amin'ny firenena zany nampiasaina ry daniel sy ny namany rehefa tonga tany a babylone de nampiasa anaran'ireo andriamanika hafa zay nytonona tany ary zareo mihitsy ary de natsona tamin'ny anaran'ny andriamanika hafa beltesazara anania sy ry azaria novana mihitsy ny anarany ohatran'izany koa ohatra hoe mardokay avy amin'ny hoe andriamanitra hoe mardok andriamanitra babilônianna zany ny asa foana zany izy ireny zany hoe nisy teo amin'ny faritra isam-paritra zany nahafantarana an'la andriamanitra fa ny tsy ampy tamin'izay de le famaritana hoe le andriamanitra mpamorona ve satria misy ny andriamanitra ny volana ny andriamanitra ny lasiny va fécontinité sy ny sisa sy ny sisa tsy ampy zay famaritana zay le anarana fotsiny zany tsy ampy amaritana ary misy arange na nyo iod hevaviana le atao hoe tetragrama zay voafaritra amin'ny renitsoratra efatra hebreo iod he vavy he hitatsika eto tsy hoe mahay manonona an'io ianao de zava-dehibe zay hoe efa tafiditra ao amin'ny famonjena tsy zay mihitsy zany fa io ary ampiasain'ny fikambanana miafina samihafa rehefa tafiditra amina alanidalina kokoa amin'ny fikambanana miafina ianao zay tsy kristianina misy mitony tenao kristianna de mampiasa an'io ka tsy le fampiasana na le fanonana zany ny zava-dehibe fa le famaritana ity ve le namorona de le fitantarana zany a ny bokyn'ny bereshita zany de fitantarana fotsiny fitantarana fotsiny hoe izy le namorona nitsahatra tamin'ny andro fahafito nanamasina ny andro fahafito ary nitahy ny andro fahafito zay ve lay ao ambadika le anarana zay tononona fa na de manonona anarana tsara be ary ianao kanefa ao amin'ny sainao
le mbola le andriana manitra le maty zany zany hoe manompo ny maty ianao de miverina amin'ilay rituel taloha amin'le fanompoana malagasy tranainy zany zay de iza zany ny tena izy ianao zao teo teno ah ianao teo mpamonjy teny ianao tao pahary televisionna ohatra zao manko mianjato a mba entitsika koa mba hifampitezany ho an'ny olona izy io satria ny tombon-dany ananako anao eto amin'ity plateau ty aloha de hoe ianao anisan'ny nandalina an'izany soratra masina indrindraindrindra ny nampifandray ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao iza ary aloha mba mpahalalana ny olona fa ny fotoana antsika miazakazaka mba tena lasa vibahana tamina sujet ray tsika de tataraiky teo a iza ary ny tena hoe mba nonana anazy kokoa hoe ity ny tena akaikikaiko ianao zao atao ny teny dito folo dozy ianao hoe tsy dito folo izy fa inona moa no teny folo izy izy ianao misy lalànao a de tsy tapatapahako anao avy eo le lalànan'le teny folo koa ve ny tena mafy be sa le lalana telo ambe folo senjato a zay nolazaina tamin'y zanak'israely taloha fantaniana indroa zay a de mba tsy tapahako tsony ianao anatiny zavazavaintsika satria fantaniana roa lehibe zay ny resahako teo hoe maro ny fiantsoana n'lay bahary mpamorona eny atao amity boky atao hoe tanara ity misy elohim ao misy adonay ao misy elshadai ao misy iove misy iovi misy iaoa zany retraretra zany zany fomba fanononana daholy a an'ilay anarana ka ao am baiboly zany tsy mifototra amina anarana anankiray tokana ny baiboly zany de mampafantatra ny olona amin'ny faritra rehetra amin'ny foko rehetra amin'ny samy hafa fiteny zay zany le messagen'ny baiboly na le afatra ampitain'ny baiboly ho an'ny olona rehetra amin'ny faritra misy azy noho zany tsy voafehany anarana ray fotsiny zany a ny anarana zay ampitanan'le mpamorona efanao miteny teo fa le andriamanitra tsisy lasa miverina amin'ny fato ozy izy ianao nefa le andriamanitra ny malagasy no nametaka anazy teto e nazavaikoazo tenenina ihany zany izy rehefa nytenyanao isaparitra no mifanonana azy zay indrindra lay saina na le famaritana no mila apetraka tsara raha miresaka ianao andriamanitra zay zao a dia ny mémoire commune zay ampiasaina de mahafantatra fa hoe andriamanitra azo ana iantsona n'lay andriamanitra ivavahana ihany ko ovana fantatra koa nefa eo amin'ny tantara zay tsy azo hodina tsy hita fa hoe ny tantarany hoe andriamanitra de entina ilazana koa nreo razana maty zay miakatra ho manitra kokoa fa zao raha ianao zany miresaka hoe andriamanitra ka lay famaritanao an'lay andriamanitra reo razana taloha zay efa miambosy rehefa maty de mazava ho azy fa tsy lay andriamanitra resahany ity tontolo ny baiboly ity le andriamanitra resahany ity baiboly ity a de le andriamanitra mpamorona le andriamanitra mpaniraka le andriamanitra mpamonjy zany hoe le famaritana anazy zany ny voasoratra tsara ary zay ny mazava-dehibe an'ny teny hebreo hoe ny teny hebreo zany de mitomboka amin'ny matoateny aloha zay vo ny anarana raha manizingizana resaka anarany ianao a tsary zay fa tsy zay ny hebreo ny iod hevavia matoateny io mety ho gaga angamba ianao am'izay fa io zany le atao hoe verba ozy izy avy teny frantsay raha miteny izy hoe bara elohim amdika teny malagasy de hoe namorona andriamanitra etonay de hoe iod hevafie ny ioda zany de entina maritana verba forme inaccompli mbola tsy tateraka fa ty verba ty zany a de io le hove zany hoe le verba etre le fisina mihitsy zany nresahana amty forme ity fa matoateny io midikan'zany a io anarany io a de nampiasaina ny olona tamin'ny fotoanandrony de nampiasan'io lasa commun zany izy tsy anara-tsamirery zany io fa anarana iombonana ary misy ary tontolo atao hoe ougarita nampiasan'izy io tsy ny israelita ihany nampiasan'izy io dikan'zany tsy anara-tsamirery zany taizany nalalan'ireo ougarita reo an'io teny io koa satria tahaka ny elohima ihany ny langue hebreo nge semitika midikany hoe semitika de taranaky sema anisan'ny particulari any aminoa zany teny anao zany efa miakatra ny aminoa mihitsy zany tsika zany zao zany hoe na ny arabo semitika koa ny arabo ny arameanna semitika koa ny arameanna dikan'zany hoe nisy fototra efa niangana koa zany tany aloha tany zay niombonana ny anarana zany elohima de niombonany ny arameanna sy ny arabo ary mivadika kely moa le forme tatiarina lasa hoe allah amy teny arameanna izy hoe ela na eloa ao amin'ny bokyn'ny daniela ny fimisy fizarana roa de misy boky faritra amy teny arameanna fotsiny tsy mampiasan'ity izy fa ela ny antsony anazy na allah na eloa reo zanatsoratra reo zany a miovaova araky ny faritra ny teny hoe sabotsy zao ohatra faritra eto madagasikara no mampiasan'izay fa sabaty izy a any israel
sabato izy any Italia fa raha ihany tena resahana iny zany tsy diso ny fanonana azy raha izay tenenao zay fa ny am'la andriamanitra sy anyna lazainao fa diso fa le sabata nefa ekenao raha azonao tsara angamba ny tiako nazavaina teo de hoe azo ampiasaina amin'ny faritra rehetra ny anarana iombonana iombonana iza moa iombonan'la faritra ngeza izy zany hoe azo ampiasaina satria fahamarona nge pluralité le anarana atao baiboly ka azo ampiasaina ny anarany hoe elohim azo ampiasaina ny anarany hoe adonai tso azo ampiasaina ty anarany ity ary ny fanonany tyany mbola marobe koa le teneniko teo eovi eoa iava sy ny sisa sy ny sisa arakaraka ny masoreta zay nanoratra anazy sy nandika anazy zay mety koa zany le jehovah satria ny angavy amin'le tetragramma ihany koa ny nangalandranao an'le hoe iave io e ia mety koa zany zay mety ny zavatra manahirana fotsiny eo amin'ny tontolo ny atao hoe jodaisma de zao hoe raha sainao manonona an'io izy dia tsy manonona an'io ny jiosy rabinika na ny ortodoxa na ny ultra ortodoxa na ny jodaisma zay fantatra anarana fa zao tsy tononona io fa eritreretiny fa hoe masina be a de tsy tononona zay zavatrazay de tatia oriana noho nisy an'izay zany hoe nisy didy nisy lalàna zany a eo amin'ny tontolo rabinika zany zay nylaza fa hoe tsy tokony hotononona io fa raha ny tena izy raha miverina amin'ny teny fototra isika de hitatsika ny fomba fampiasana an'io teny io a teo amin'ny famakina lalàna teo amin'ny fianianana teo amin'ny fidiran'ny coen gadola na mpisorona be tao amin'ny masina indrindra de nampiasaina foana le teny naharo nytononona foana le teny zany hoe didy tatia oriana didin'olombelona zany nametraka an'io tsy azo tononona fa ao ny baiboly de azo tonona tsara ary misy be deabe ny forma anononana anazy arakaraka ny plasiny eo amin'ny la izy ka raha miteny ianao hoe jehova le jehova zany zao a le ioda lasa vadikaji satria be deabe zany ny renitsoratra tsy misy ny équivalenceny amin'ny teny amin'ny teny malagasy koa tsy misy tahaka ny hoe chine zao tsy misy an'izany ake ny teny malagasy de lasa matetika zany tsika lasa s no hitsotsika anazy de ohatran'izay zany ny samera lasa sin ny sinna lasa samera eo amin'ny hebreo mankany amin'ny ara-mianina de misy fiovana be deabe koa ny sinay samera lasa mivadika sinay sina ka ny fiovan'ny renitsoratra zany tsy manova n'la fotikevitra na la famaritana an'lay fampitana n'lay hevitry n'lay teny de ohatran'izay koa zany raha miteny zany ianao hoe iova na eova no andika ny masoreta anazy amin'lay teboka na le hoe ny kody de raha mivadika jehova tsy manova n'lay hevitry la teny fa averiko hatrany hoe tsy ampy fotsiny zay fa ny fahalalana ny famaritana ny fitantarana ao amin'ny baiboly midika zany fa tokony hianatra baiboly ny tsirairay avy inona ny famaritana an'io elohim io le mpamonina ny lanitra sy ny tany ve nitsahatra tamin'ny andro fafito ve sa tamin'ny andro voalohany tsy misy an'izay aloha ato tsy misy hoe lay mpamorona tena izy nitsahatra tamin'ny andro voalohany na tamin'ny andro fahavalo tsy nisy an'izay fitantarana zay fa ny ato zany de nitsahatra tamin'ny andro fafito zay zany famaritana voalohany aloha zay no mahatonga antsika zany mamerina zany hoe mahatserova ny andro na ny om sabata zikara na hoe zikarona le fahatserovana n'lay andro sabata zany mamerina antsika am'le fitantarana tany voalohany tingy ny amaritanao an'la tena izy e tsy any am'la anarana na le fanonana fotsiny zany ty anankiray ary mianjato tonony aminay ary aloha zay anarana ho an'ny gasy eto hoe rehefa manonona an'ity kosa ianao a de ty tena akaiky kokoa mamaritra an'io ary anankiray ko mianjato ianao zany ny zatra atao anatin'ny tontolon'ny sabata angamby ianao io de miditra lalina am'la sabata eo amin'la resaka anarana ao amin'ny baiboly zany a ny fampiasana an'la anarana de isaky n'la hoe asa tahaka ny hoe messi zany zao le messi zany zao a de asa anankiray a ny fiatsona ny messi voalohany zao de lay mpisorona manao ny fanompoana ao am'la vitikosy toko fahefatra na vaikra ao amin'ny toko fahefatra zany messi zany fanaovana asa manokana miditra ao amin'lay fanompoana fitoerana masina raha miteny ndray tsika hoe emmanuel amintsika ozy izy el na amintsika andriamanitra rehefa nidina ho tonga nofo lay andriamanitra velona na la elohim manidina tonga de tia tany de ny fomba fiatsona anazy zany any amin'ny isaia toko fafito any de hoe emmanuel rehefa niditra amin'ny fanompoana anankiray manaraka indray izy de le fanompoana ao amin'lay masina indrindra lay fitoerana masina de misy anarana roa iatsona azy palmoni daniela toko favalo andinin'ny fahatelo ambe folo lay mahagaga mifanisana palmoni avy amin'ny teny hoe pele mene zany hoe lay fanisana misy isa manokana isana satria hoe misy an'izany telo mizato sy roa arivo taona ereve febokera zany de rehefa vity zay de miditra amin'lay hoe fanadiovana ny masina indrindra le kodesh eo zany de tsara ny manavaka ny hoe misy an'izany atao hoe
Mikdash entina ilazana ny tempoly na ireo fitoerana etỳ-an-tany. Fa ny Kodesh kosa entina ilazana manokana ilay fitoerana masina na ilay sanctuaire izay miakatra ny any ambony izany, any amin'ilay toerana misy an'ilay Mesia. Izay izany fiantsoana anazy Emmanuel, Palmoni, misy koa hoe Mikael. Io Mikael io izany le hoe andrian-dehibe. Io izany le atao hoe arkanjely. Chef des anges, izany hoe izy ny lohany, archi. Ka amin'ny lohan'ny anjely anazy ilay Mesia dia azo antsoina an'izay anaran'izay. Dia io moa ny resahan'ny bokyn'ny Daniela toko faharoa ambin'ny folo hoe rehefa hitsangana Mikael andrian-dehibe dia izy miaro ny zanaka ny firenenao. Izany hoe misy fotoana manokany hipetrahany aloha anaovan'ny asa anankiray izay mipetraka ny Mesia izany a amin'ny endrika Mikael. Dia rehefa tonga ny fotoana hitsanganany amin'izay a satria isy andro fahoriana ozy izy amin'izany andro izany. Izany hoe isaky ny asan'ilay Mesia dia misy anarana manokana hiantsoana anazy. Emmanuel, Palmoni, Mikael, sinsisa. Izay no mahatonga an'ilay famaroan'ilay anarana. Izay no mahatonga ny mahazava-dehibe hoe dinihonareo izy a ny soratra masina fa reny manambara ahy. Tsy dia izay voasoratra ao amin'ny Tora, ao amin'ny Salamo ary ny mpaminany. Izay no mahazava-dehibe amin'ny fiverenana ny fandinihana azy satria ny kristianina izany a dia apahany tao amin'ny soratra masina ihany ny dinihana. Bokin'ny Levitikosa izany nge vitsy amin'ny kristianina mandinika an'izany. Nefa ao ny manondro voalohany hoe Mesia. Izao ny rôlany, izao ny asany, izao ny antsipiriany. Efa hita tany ve izy io mianjato? Io le Mesia le Kristy teneniko io izany efa hita tany amin'ny Torah ihany izy io. Ny Torah mihitsy no manambara betsaka an'le Mesia. Ny asany amin'ny mahazanak'ondry azy. Rehefa nahita azy mantsy Ioanan'ny Amatibilina na Jaona mpanao batisa dia hoe indro ilay zanak'ondry amin'ny endrika zanak'ondry no nisehoan'ny Mesia tamin'ireo mpianatra voalohany. Amin'ny endrika zanak'ondry. Zanak'ondry izany atao inona? Zanak'ondry izany hoentina dia atao fanatitra izany. Amin'ny endrika fanatitra izany ny Mesia tamin'izy nandalo teto ambonin'ny tany iny. Dia Levitikosa izany maneho azy amin'ilay asa ao amin'ilay hoe tokotanina parvi, le fanatitra ovonoana. Aninona? Mba hahafahany manafaka manaisitra ny fahotan'ny olombelona. Ny tena olana mantsy dia tsy hoe le fahamaroan'ny tontolo kristianina na fisaratsarahana. Eo izay olana izay fa surface izay. Fa ny tena fond an'ilay olana dia ny fahotana. Misy karazany telo. Ny fahotana atao hoe avon, heloka. Misy ny fahotana atao hoe ret. Io izany le hoe ota. Ary ny fahotana atao hoe pesha, transgression. Ireo fahotana fototra telo ireo izany ny tena olana. Ary izay ny antony ny dinan'ny Mesia mba hahafahana mitondra. Izay izany le hoe nisa avon, mitondra ny heloka. Mitondra ny heloka ary ahafahana manaisitra tanteraka ny fahotana eo amin'ity tontolo misy antsika ity, eo amin'ny tany misy antsika ary eo amin'ny fotsika tsirairay avy. Izay izany ilay tena tanjona. Ary izay no mahatonga ny Mesia manana rôle tsirairay avy. Amin'izao fotoana izao ny Mesia dia ao amin'izay hoe fitoerana masina indrindra ilay hoe Kodesh, Hakodashim. Ahoana na lalanao an'izany? Ny zanao tena nifototra tao amin'ny bokyn'ny Daniela sy ny Apokalipsy sy ny Ezekiela nefa ianao koa miteny eo fa niverina nianatra ny Tora, ahoana ny alalanao an'izany? Ya, ny Tora izany dia mitanisa aminao ireo atao hoe Tora moa dia hoe lalàna. Ny betsaka indrindra amin'ny ireo mitsivoty ilay nyresahanao teo hoe telo ambin'ny folo sy eninjato ny folo amin'izy ireo moa izany dia ilay hoe aseretat farima na lay teny folo. Fa ireo telo sy eninjato ny betsaka indrindra amin'izy ireo ny apahany roa apatelony a dia hitanao amin'ny bokyn'ny fahaekrana Levitikosa. Bokyn'ny Levitikosa dia mizara roa. Misy ilay fitretena n'ilay fahotana ilay karazany roa ilay hoe avona sirety ao amin'ny chapitre quatre ka hatrany amin'ny toko fahafolo any. Ireo izany ilay hoe fitretena ny fahotana. Dia avy eo izany ny chapitre manaraka amin'izay mahakasika amin'izay ilay fitretena n'ilay tena fahotana ilay tena crime mihitsy. Tsy crime contre l'humanité fa contre Dieu. Ary izay crime contre Dieu izay dia ilay antsoina hoe péchana transgression. Izay ndray izany nytreteny ny Levitikosa toko fahaenina ambin'ny folo izay miresaka an'ilay atao hoe yom kipour na yom hakipourima na andro fanavotana. Dia izay fizarany roa izay izany no hitanao koa any amin'ny bokyn'ny Daniela. Izany hoe ny Torah izany hoe mamelanao any amin'ny Nevi'im any amin'ny faminaniana. Dia ny bokyn'ny Daniela koa izany miresaka an'ireo fahotana karazany telo ireo ny Daniela toko fahasivy. Ireo karazany telo ireny resahako ireo. Ary miresaka aminao koa ilay yom hakipourima ny Daniela toko fahavalo. Izany hoe ilay fanadiovana ilay atao hoe masina indrindra satria efa voaloto ny fahotana. Nafindran'ilay mpisorona be tao amin'ilay efitra masina ny fahotany raha olombelona.
ny fahotanny zanak'israely de nyfindra nyfindra izy ny mamindra azy takan'le sarisary hitanao am'y levitikosy ka nybokon'ny levitikosy izy io zany de zavatra ianarana manokana io ny boky voalohany ianarany jiosy rehefa vo mihitra ao anatin'ny hoe klasin'ny tora izy io ny boky fantatry ny jiosy voalohany indrindra amin'izy mbola kely tsy mibokyny genesis a fa mibokyny nefa ny genesis ny fiandoanagra nefa ny genesis ny no fiandoana de ny zavatra tsy hitanao indray kosa nefa ianaran'ny jiosy satria mifaneransera am'izany tontolo zany tsika de ny boky ny seferny daniel boky ny daniel nisy mantsy tamin'ny fotoanandro interdiction raha vao manao kajikajy hoe momba ny hoe temps messianika ianao na ny vanim-potoana isehony mesia dia voarara tamin'ny fotoanandro tany amin'ny sinagoga tamin'ny androny esoaly andrasantsika teo zany tamin'ny androndre mpianatra tamin'ny dimina de voarara ary ndroana mihitsy ary bokyny daniela zany natonga fisarahana be deabe tamin'ny fotoanandro ary azo marinina amin'ny alalan'ny tantara zany misy rabi maromaro manoratra momban'izany hoe bokyny daniela de krisiala tena zava-dehibe teo amin'ny tontolo ary zay nyeny nafantaranzareo hoe vanim-potoana evin'ny mesia ny mpianatry jaona de efa niandry an'izany mihitsy zakaria zakaria rainy jaona mpanombatisy de efa niandry an'izany mihitsy satria efa fatapatan'la fatateranylay faminaniana fitopolo herinandro ao am'ny bokyny daniela de zay zany mahazava-dehibe ihany koa ny fandinihany bokyny daniela reo mpanao mpanavao fivavahana de ny bokyny daniela no nafantarany an'izany hoe tandroka kely zany zay nanao transgression nanao pesa zay nanao tsinotsinona ny avy indrindra nanohatra ny avy indrindra nanovan'ny fotoana sy ny lalàna fantatry ny reo mpanavao fivavahany zany ary taty arina koa rehefa nanomboka nianatra sy nikaroka ny baiboly ny olona de fantany tsara zany fa niapahany betsaka indrindra amin'ny faminaniana zany de hitanao amin'ny bokyny daniela zany hoe ohatrany hoe mamitina ny faminanian'ny testamenta taloha rehetra zany ny bokyny daniela misy mpaminany madinika ao misy mpaminany lehibe ao any amin'ny isaia de miresaka ny emanuel miresaka fa ny miresaka ny fotoana momba ny mesia de ny bokyny daniela irery ihany zay zany mahazava-dehibe ny fiverenana amin'ny fandinihana ny bokyny daniela satria io no manondro mivantana amintsika lay lalana makany an'ny mesia zafaty daniela zany nanomana ny tena azo atao hoe nanomana n'la mesia lazainao io mihitsiny de le zavatra nyzoran'la mesina la masiaro io ve na kristy io izy izy zay aleo tenenina am'le mpijery hoe le kristy io zany le jesosy io zany tany amin'ny daniela zany ny tena nahitananaizy io mianjato ia reo mesianika voalohany tamin'izany mesianika moa zany lasa teny fampiasa am'izao fotoana zao fa reo mesianika voalohany tamin'izany zany de nikaroka mihitsy misy olona atao amin'ny firenena israelita mikaroka misy koa olona avy any amin'ny firenena babylona iraka sy ny sisy reo zany le antsinao hoe magy rezany koa zany mikaroka ny bokyny daniela sy ny bokyny nomery de nitrandraka izy ireo a ny fiaviana ny fotoana fiavian'ny mesia de ny sinina koa nanampy tahaka ny hoe kitana narahana sy ny sisa sy ny sisa de tonga tamin'ny fahafantarana ny fotoana fiavian'ny mesia tsy tongatonga foana ny fotoana fa fiavian'ny mesia ary zay famantarana fotoana zay zava-dehibe misy mantsy tsy nahalala ny fotoana ny avian'ny mesia ary zay natonga n'la fandavana ny mesia teo amin'ny tontolo rabinika sy teo amin'ny tontolo atao hoe saduseo fariseo amin'ny akapobeany zany a de nanda teo amin'ny tontolo jiosy zany a an'la fiavian'ny mesia ka zava-dehibe koa zany a ny fidiran'ity mesia tya ao amin'ilay fazy na la resantsika teo hoe masina indrindra satria ny fahafatesany anankiray zava-dehibe maty izy mitondra ny fahotanany rehetra to karazana fahotana ny resantsika teo fa tsy mijanona teo fa manao asa anankiray indray izy mitondra n'iny fahotany iny mba ho tena voakosoka ny fahotanany tsirairay avy izy le any an-danitra ve zany tantarainao zany le izy efa ampirehan'izy maty zany tantarainao zany efa ampirehan'ny maty ary eo tantara eo zany a matetika ny kristianna ny protestanta mianatsinitra manonona an'izay vondrona zay a na zay fivavahana zay fa tsy de maharaka loatra ny zavatra nitranga taoarina nitsanganany tamin'ny maty sy ny akarany tany an-danitra fa teo niakatra izy a de ia miandry anazy itsara nyvelona sy maty de zay point c'est tout fa ny zavatra misy zao tamin'izy niakatra iny de misy an'le hoe palmon izy ny le kajikajy ao amin'ny faminaniany daniela ihany milaza fa amin'ny fotoana tahaka an'izao izy de miditra manao ny asa mako engatolna anazy lay atao hoe mpisorona be tsy hoe vao niakatra izy tongaaozay fantatrazany rehefa mandika mbongo daniela zany ianao ny daniela toko favalo misy symbolisme maro fa milaza aminao koa zany izy any detail ny tsipriany am'izay mbola tsy tonga moa ny fotoana iresantsika ny detail an'izay eto a fa afaka anaovana fandaharana manokana ny hoe iresana momba ny hoe chapitre 8 ny daniela fa presque zany ny chapitre 8 ka hatramin'ny chapitre 12 a tsy fantatry ny kristianna tany aloha
satria tsy nitrandraka an'la parti amin'ny teny hebreo izy, satria ny chapitre 8 amin'ny chapitre 12 a dia amin'ny teny hebreo mantsy namana faly fa ny chapitre 2 hatramin'ny chapitre 7 mbola amin'ny teny aramianina fantatry ny rehetra ary io nitrandrahany lotera sy nyreo mpanafazay mihitsy ve ny fototra atao anatin'ity tanàka vakinao ty ya zay mihitsy ny fototra na io caractère imprimé io ny amin'ny teny aramianina io e fa zay zao mbola tsy fantatry ny olona maro koa fa le transmission zany hebreo de ny tamin'ny androny daniel sy ny namany zany a dia ny teny aramianina no teny ofisialy nampiasaina takany hoe teny anglisy am'izao sy teny frantsay de voatery zany reo mpianatra reo a reo jiosy reo a ny teny amin'ny teny aramianina napitany message évangélika raha zay no itsomana azy ny afany mpamonjena amin'ny teny aramianina na ny anarany io na ny famonjena io na ny faminaniana io na ny vision io a de nampitainy tamin'ny teny aramianina taoko ny dikan'izany de zao universel le faminaniany daniel ho an'ny rehetra faminaniany daniel tsy hoe ho ana fikambanany voantsangana tetsy ihany na hoe ho an'ny fikambanana zay voniorina teto madagasikara fa universel izy mahazo ny rehetrarehetra zany hoe itsika tsirairay avy zay mijery zany am'izao fotoana zao de afaka migoka ny loharano a sy ny fitahina zay avy amin'ny bokyny daniela satria manondro amintsika mivantana voalohany a lay mesia nombohana teo amin'ny azo fijaliana amin'nytsalavy zay aloha zava-dehibe ao amin'ilay fitopolo herinandro izy de maty ary rehefa maty izy a de nanokatra ny atao hoe beritana ny fanekena ho an'ny firenena rehetra izy fotoana mantsokotra ny hoe firenena israely ihany ny tena ny esany zoky koa izy izy a zoky zoko zany a ny firenena israely zay zany ny placeny israely ary tokony anajan'izay mahazoky azy zay zany isika kanefa io zoky io de nanana zandry koa ary be dehibe ny fanoharana momba an'izany de reo zandry reo zany a dia raha ny tokony izy tokony nijery koa zany a miverina am'la fototra ny orenan'ny zoky de reo lay sefera maro izy karazany resahana reo de anisan'izany ny bokyny daniel ahitana n'lay hoe lay kristina le mesia maty zay zany le hoe yosef messi ben yosef misy fazy anakiroa ahitan'ny jiosy ny messi ndray zany le hoe ben yosef le mpanompo de nlay anakiray le hoe ben david le mpanjaka misy fotoananyreo fa tsy hoe miaraka tonga de hoe ben yosef sady ben david fa misy fotoana zany izy mpanompo ka le mpanompo izy a de ao am'y daniela toko fasivy de le ben david izy a de ao am'y daniela toko fafolo efa miintroduira an'izay satria ny mpisorona be sady mpanjaka izy no mpisorona ohatran'izany ohatra hoe melkisedek melki mpanjaka tsedeka fahamarinana sady mpisorona izy ny mpanjaka de miditra am'izay fazy manaraka zay zany izy a manao asa fisoronana ka nidirany ao anatin'izay zany de bokyny daniela manondro an'izay kristianina zany na iza na iza na fiangonana tranaina izy na fiangonana vaovaovao nitsangana ary ny jiosy na ny jodaisma de tena boky tena tsara arahana de ny aftarota na ny commentaira momba ny reo boky faminaniana ireo rehefa koenina mantsy izy de antsoina hoe hakoenina dikan'izany a raha misy olona mitondra an'izay titre hoe hakoenina zay de tokony hieritreritra izy misy anesany eto amintsika ny fisin'izay aloha misy manaoka any amin'ny faritra afrika any namana faly a de misy fivondronana groupy efa nyrasikolisitra ato mihitsy moa ny anarana izy ireo fa ity mouvement jodaisme ty tsy eto madagasikara ihany misy an'izy ity ary mirobirobo izy io zao groupe any jamaika zao misy an'izany fikambanana hoe rastafari rastafari zany zao de tena milaza mihitsy ry zareo fa taranaka israelita vantana mihitsy any jamaika ohatran'izany koa ny falasatana etiopia betha israel amin'any arivo no nekeny prime ministre am'izao fotoana zao israelianina ny andraisanin'izy ireo hoisany ao anatin'ny hoe israelita de ohatran'izany koa reo igbo avy any nigeria maromaro moa relistre reo ary eny fa na de reny resaka hoe tany rwanda resaka totsy sy oto reny nge taombadika an'ireny resaka reny nge de resaka le hoe filazana hoe israelita satria ny oatotsy zany dia tena nylaza mihitsy fa hoe taranaka hebreo zay ozy izy taranaka hebreo zay ozy izy ary nampalahelo nefa fa ny fifarahany zany resaka zany de resaka guerre civile ady an-trano fifamonona genocide na tsyrazay mihitsy ary misy am'ireo fikambananareo de milaza mihitsy hoe manana koen zay avy amin'ny taranaka levy na di adina misy mpanoratra sy mpandalina koa ny tantara na nadiady andreo foko samy hafa reo
fa na de tsy mitombo na lay filazany hoe taranaka ohatrzao satria na de adina mihitsy momba an'izany a dia misy kosa nefa ny groupe ohatran'izany na fikambanana ohatran'izany eto Madagasikara zao eniko fa hoe misy fikambanana jodaisma misy any resaka hoe koen na fisoroana sy ny sisa sy ny sisa ka apetraka foana zany le fanontaniana satria le koen tena izy zany zao a any an-danitra any zany manao an'le fisoronana efa mitondrona teo le fotoana tsy ampy ny fotoana hitetahina anazy fa ny bokony danela zany manombo azy hoe ny masotsika rehetra ny fifatohantsika rehetra zany dia tokony ho hiakatra amin'izao mantsy misy mouvement be diaibe mampiverina ny olona eto an-tany manorona ny fanjakana eto an-tany dia miandro indray an'le misihira tany anisan'izany ohatra zany zao ny fanorenana ny misy projet zany a amin'izao fotoan'izao a izay rahan'ny UNESCO ONU sy ny na jiosy raha tafitrasifatatany afa ao anatin'ny fandaminana zery zareo zao tsika miteny zao eo indrindra tsika zany zao ary efa ao zany efa ao daholo ny plan rehetrarehetra efa miandro fotsiny ny fotoana ingadonany a hoe iza daholo ny olona intervenir amin'ny fanaovana an'izany fa hoanitrareo mantsy rehefa mitsangana ny troisième temple dia tonga zany ny messi ny sin na afantarana hoe ho tonga ny messi ben david dia hoe mitsangana ny troisième temple io troisième temple io nefa mba hahafahany mampitsangana anazy a de reo projet atao hoe révolutionnaire no tsy maintsy ajoro manafangana zany izy a an'izay fiavian'ny messi zay dia maro zany reo fikambanana atao hoe sioniste manerantany zay misy an'ireo iraka homme d'influence mba hahafahana mampiverina ary mametraka amin'ny plasiny an'ilay israely tahaka ny tamin'ny israely tamin'ny andron'ny solomona tamin'ny templen'ny solomona dia zay zany mahatonga andreny fikambanana be dehibe ireny miroborobo indrindra fa amin'ny faritra afrika ary aminatin'izy ireny a dia be dehibe koa ny resaka hoe aliana immigration tadio nefa fa zao interdit en talmoud talmoud zany dia boky fampianarana boky fianarana enseignement teo amin'ny jiosy interdit amin'ny talmoud a ny fiverenana ny palestine en masse be dehibe ny référence momba an'izany interdit satria norarana mihitsy a ny hoe fakanisana any palestine rehefa tonga nefa reo kabalista taty amin'ny taonjato fa roambe folo fa telo ambe folo a dia nesorona zay interdiction zay any hoe reo jiosy taty aorina zany a tsy ny raha raha tsony reo toromarika nomen'ireo raby na reo ray tany aloha tany fa nandika an'izay a ary zay no nahatonga an'la projet sioniste amin'ny fampizarazarana ny tanin'ny israely misy tantarany koa izy io tsy ampy moa ny fotoana ivelabala arantsika an'izay a fa io construction troisième temple io zany dia mifanojo mihitsy amin'ilay fanorena an'ilay fanjakana eto tany le atao hoe millenium ary be dehibe ny évangelika tafiditra ao anatin'izany fampandrosoana an'izany asa zany be dehibe reo lobby any états-unis any france eto madagasikara misy fikambanana manohana mihitsy mba hobetsaka ny malagasy ilaza fa jiosy ka iverina any amin'ny tanin'ny israely ka zany rehetrarehetra zany zany tsy zavatra vaovao zany tadio fa nanorona ny tempoly tao jerosalema tamin'ny andron'ny esoa le tempoly faharoa zany tena resahana dia ieroda no tompo maritra tamin'izay ieroda mantsy edomita izy fa nivadika jiosy se revendiqué mihitsy zany izy hoe a za koa descendance raha jiosy any ny ngarainy ohatra mety efa nisy tantara misy ma edomita anazy misy atsasan-kena izy rehefa natao zany nidinidinika tao ambanin'ny tempoly a dia hoe ndao asiana vato zay manitona zao tontolo zao ty second temple ty ny faminaniny esoa nefa de nilaza tsotsotra hoe ny amin'izy ireo ozy izy a de tsy misy vato avela ifanongo ka tsy horava izantsika zany le projet any roda tsy le projet an'ny messi samihafa mihitsy ary mifanohatra ny anankiray projet milaza hoe horavana io zavatra io ny anankiray ndray milaza fa hoe aoaorona tsara construit ary na ny mpianatra ary nge taraiky tamin'izay resaka zay satria atsaranjavatra zany temple ary mety mbola tsara noho ny temple ny solomona ary nataony erota kanefa hitatsika ny tantara tamin'ny neuf avy tamin'ny taona fahafitopolo tonga ny general titus ary namotika ary nandoro ary tsy tapotapoka dia may ny tempoly ary rava ny tanàna an' jerosalema may koa reo jiosy satria ny fanohatra teo le revolta zany teo revolta ny zelota tamin'izany fotoana zany fanohatra tamin'ny romanina nomboka tamin'ny taona enina ambempolo nanohatra ny fanjakana romanina ary nanohatra koa zareo a an'ireo le hoe taranaka sacerdotal reo taranaka sacerdotal reo saduceo sady nanohatra ndretsy izy zany nanohatra ny romanina dia ny zavatra an'izy a reo sase taranaka ampisonina zany a niaraka niaroaro tamin'ny romanina nanohatra ny zelota ny zavatra anisy nefa na ny zelota
na ny satoseo na ny fariseo de ny aramay avokoa ary ny aramaty ary mihoatra ny rahetsy mihoatra ny 1 million mihitsy ary a ny jiosy maty tao anatin'zany fa isaorana ny mpitantana any ambony satria reto kristianina kosa efa taona milohany ty fandoroana tya de afaka nandeha na anaraka ny toromariky mesy hoe raha vo hitanareo mendo zany zavatra zany a de mantosira ozy izy reo kristiana zany tsy nisy na kristianina ray maty tamin'izany fotoana zany ary zay ny mahazava-dehibe an'le fanarana le tomaty satria tandreminareo ozy izy le zavatra voasoratra ao amin'ny daniela mpaminany 24 zany matio miresaka an'izay zany hoe iesoa koa zany ny fotom-pampianarany de nifototra tamin'ny evihim amin'ny fampianaran'ny mpaminany ary de naka référence mihitsy izy hoe tandreminareo rehefa voasoratra nionareo saininareo tsara zay zavatra ao amin'ny bokyn'ny daniela ka rehefa hitanareo reo dia mantosira ozy izy Matio 24 kanzy hitanao ka ny amin'ny fiafaran'izao tontolo zao namana faly de tsy zavatra vaovao fa mitovy amin'izany ihany fanorenan'ny tempoly revolte révolutionnaire mouvement révolutionnaire famerenany olona indray mifanjakany atyan-tany sy ny faharavana araka ny voalazany mpaminany daniela amin'ny alalan'ireo mesi reo solotenany mesi amin'ny andro farany mpandinika ianao de zaho aizay fotoan'izay ao anatin'izay de efa nyresantsika teo moa ozy izytsika teo hoe efa miroso zany a ny ONU fikambanana manerantany amin'ny fanorenan'ny tempoly amin'ny fotoana zay anandratan'izao tontolo zao ny masony amin'ilay zavatra eto tany amin'ny faratapon'izay zay ny fahamazinana indrindra eto ambonin'ny tany amin'izay fotoan'izay a manana ny olony koa andriamanitra zany a maneraka ny olony mba hanafatrafatra ny olona hoe izao nge mivoalazan'ny daniela ny andro fahoriana ary amafisy ny bokyn'ny apokalypsy na le bokyn'ny fanambarana io koa zany mameno complément ny tena fototra de daniela fa bokyn'ny apokalypsy complément anafanazavana zany hoe révélation anafanazavana izy io ndray zany milaza hoe izy fanjakana ozy izy tena andrara mihitsy ny vidy sy ny varotra rehefa tsy mifanaraka amitra zareo rehefa tsy mifanaraka amin'ny fandraisana marika sy ny sisa sy ny sisa de zany zany mifandray daholo hitanao ao amin'ilay asan'lay tandroka kely any daniela toko fahafito le fanovana n'ilay fotoana sy lalàna ny lalàn'andriamanitra le teny folo novana mihitsy fiangonan-dehibe mihitsy manovan'zanyniovaizy eo am'izao fotoana zao de zavatra misy eny fa natatsy am'izao fotoana zao fa nanomboka tamin'ny taonjato atenatenany moyenage zany a dia fiangonana mihitsy ny responsable tamin'ny fanovana ny lalàna taka ny resantsika zao ohatra hoe mipaka nge mipaka kristianna nge tsy mitovy ami'nypaka tena izy eo amin'ny tanary novana daholo zany ary tsy maintsy alahady ny paka ary tsy maintsy landiny manaraka an'izay tsisy landide paka aloha ny tanàry fa lay fanovanan'la fotoana tsy kelikely na ny calendrier nge ny ovy calendrier grégorianna sy ny calendrier julianna sy ny sisa sy ny sisa dia le fiovan'la fotoana sy le lalàna zay napetraka atao amin'ilay tora zany a novana ary ny tena principal ao anatin'izany de le yom sabat yom sabata andro fahafito amin'ny herinandro ny zavatra mihitsy de fiangonana mihitsy ny matetika no responsable ny fanovana an'izany amin'ny andro hafa takany hoe andro voalohany amin'ny herinandro andro voalohany amin'ny herinandro ange namana faly fantatra amin'ny anarana hoe sanday sanday zany a de hoe andro ny masoandro zany tsy andro fitsaharany zany fa andro fampona fampotsampy zany ary tao anatin'ny resaka hoe mitraisme syncretisme ka tsy tarazoko amin'izay tsika fa ny zava-dehibe de zao hoe fiverenana am'le tora ary fiverenana am'le fototra an'le mesi zay le hoe vahoaka sisa zay resahny bokyn'ny révélation na apokalypse hoe reo vahoaka sisa zay mitandrina ny didin'andriamanitra sy ny finoana any esoana le mpamonjy zany hoe reo zany ny fototra rehefa miverina reo de miverina koa le fionany jiosy sy jentilisa fiangonana voalohany nge namana faly a de ny jiosy ny be deaibe de ny jentilisa koa nanampy tsy kelikely ny fifoazana voalohany de hoe jiosy aloha jiosy ange reny telo arivona tao batisa tamin'ny andro pantecosta reny savoate reny de avy eo nanampy tsy kelikely koa ny jentilisa ka rehefa miverina zany le lalàna sy miverina koa ny finoanan'ny mesi am'le fototra napetraka de miverina koa ny fionan'lay vahoaka anakiroa fiangonana zany efa lany ny fotoanatsika amenjato a za koa lasa variana mianao anao fotsy fa tsisy zavatra voapetrako teo a farany angamba aloha de ho fitipitinitsika aingana be mihitsy n'le zavatra zay rahalah amenjato aizaho aiza zany zao ny tena toeran'ny fiangonana aloha am'izay ary tia koa anankiray fa so de adiniko le fanontaniana
sao de lasa fianarana sy teolojia avolenta docteur en teolojia raha lah mianjato le izy fa le fivavahana ndray lasa mipetraka ao ambany latabatra mianjato ia tonga de zany manovaleko zay fanontaniana faharoa zay zava-dehibe zany eo amin'ny fitariana fianarana baiboly a ny fanahy ny fanahy na nyroary akodes ny fanahy masina satria vao mitomboka ny baiboly hoe namorona andriamanitra de ny fanahy nanomba voalohany teo amin'ny maizina eo amin'ny tontolo ny fahamazinana zany a de ilaina voalohany indrindra aloha zany a ny fananana ny fanahy ary amintsika malagasy fantatra ihany fa ny fanahy maha olona ka ilaina zany ny fananana ny fanahy hitarika ho amin'ny marina rehetra tsy ampy anefa zay satria ny oabonana koa de miteny hoe tsy mety raha tsy manam-pahalalana ny fanahy zay zany hitatsika amin'ny oabonana misy le 19:2 ka inona ny tiana ambara amin'izay ny olona zay tarihan'ny fanahy na ny roarakodesa zany de avery ny atonyity tanary ty hianatra ny taona tanara tsy misy olona hoe taitaitra eny de hoe a nylatsahan'ny fanahy ony de mijanona eo de mihetsiketsika eo de mahita fahitana de miteny tsy fantatra eo tsitsy zay zany le izy fa mampiverina ny olona lay fanahy amin'ilay soratra masina ao no fanovozakery satria fanahy io tsy maintsy tahaka ny olona anankiray misakafo e ny ara-panahy zany e de tsy maintsy mena sakafo de ny olona anankiray zay mandinika tenaandriamanitra zany tsy hoe fahalalana ara-tsaina fotsiny ihany eo misy ny olona mianatraka mamandraka riva ka tsy mahatakatra ny fahalalana ny marina misy zay misy ny mampiasa ny fahalalana any amin'ny fahalalana tsy izy ko misy mampiasa ny azo ny fahalalana manovo any nefa tsy voambarako fa ny zavatra anasana ny kristianina sy ny olona zay mpandinika rehetra zany a de ny hianatra ny zavatra voambara zavatra revele misy sakafo sahazany tsirairay avy eo ary le fanazy ny raisitsika de hitarika atsika mifandinihan'izay indrindra fa nitoeran'ny faminaniana eo amin'ny baiboly zay ny afantarantsika ny tsatoka azo rehetra hoe ahoana kosa ny amin'ny faharandro ahoana ny afahana miomana ny amin'ny fitsenana n'lay masiara zay ho avy indray lay ben davida ho avy indray ahoana ny afahantsika miomana amin'izany andrasa aloha fa sao de tsenin'ny olona inona no andro mety hahatongavan'izy io raha ho tonga izy io raha lamenjato ia izy ohatra nambary hoe raha ny andro sy ny fotoana tsy fantatra ny lazan'izay ny zanak'olona ozy izy tsy eny fa na de ny zanak'olona tsy mahafantatra an'izay kanefa kosa rehefa diniana zany ny baiboly a de misy ihany azo ambara an'izay andisy satria tahaka ny nahafatesany a maty izy andro zoma nitsahatra izy andro sabata nitsangana izy tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro ny zavatra misy koa zany ny rehefa arahana zany izy ity zany hevitra manokana amin'ny fandiniana de hoe ny fiakarana any amin'ilay jerosalema vaovao na jerosalema radasa zany de eo amin'ny fito andro eo amin'ny fito andro zany ny akanisana any amin'ilay tany vaovao sy lanitra vaovao lay jerosalema vaovao dia ny taony jobily lehibe zay iaviany zany a ny fotoana jobily zany de itotona amin'ny atao hoe andro fanavotana zay zany ny hita ao amin'ny levitikus toko fa 5:20 andro fanavotana zany hoe fitsofana n'lay trompetra farany ny paoly moa zany lay apôstôly anankiray de nampiasan'io sarisary io hoe izy fitsofana ny feo anaraka trompetra ny feo anaraka anjely ka ny fitsofana ny trompetra farany zany de am'le hoe eo amin'ny terroir zany hoe lay amin'ny andro amin'ny volana fafito eo amin'ny symbolisme zany a de amin'ny andro fanavotana de ohatra amin'izay zany amin'ny fotoana mety iaviany ny messia zany zay zavatra zay nefa dia tsy miankina amin'izay nefa ny afahantsika miomana ny afahantsika miomana zany a eny fa na de mandalo amin'izao fiainan'izao tsika mety rahapitsaka tsika de mety mitapaka lalandra tampoka raha afaka pitso tsika mety domin'ny tômôbila sy ny sisa sy ny sisa ny fiomanana zany de tsy miankina amin'ny daty tsy miankina amin'ny andro fa ahafahantsika miomana ny amin'izany de mila mahalala n'ilay secre farany zany tsika le tsy ambaratelo le hoe messia ao amin'ny masina indrindra lay famonjena sy lay atao hoe grand jour de pardon lay fotoana famelan-keloka farany alanenina farany zany ny ataon'ny messia io ho an'ny taranak'olombelona rehetra ary ny jiosy aloha fa ny jentilisa zava-dehibe zany ny fahalalana any lalana makao amin'ny masina indrindra ao no anomezany messia n'lay famelan-keloka farany ao koa no anomezan'ny messia n'lay didy lay nytenyantsika teo zay nahitsiko kely hoe teny folo satria rehefa misokatra nge le kodesha kodashime lay masina ny masina
de ny zavatra hitanao voalohany eo a de le fiaran'ny fanekena anatin'ny fiaran'ny fanekena hitantsika le tabletra zay zavatra zay hitanao koa ao amin'ny fanambarana 15 ao a de milaza manokana ny amin'ny hoe misokatra ozy izy nytempolo tany an-danitra tsy tia tany io a tsy any jerosalema io a tsy atao madagasikara io a satria ny fety fotsiny ange ny fety ao amin'ny baiboly zany na ny ragy tsy azo ataotao foana ange hoe any amin'ny fahatrariana amin'ny fahatrariana anaovana fety reo zany hoe ah zay mba tianao fety de lasa zay manao an'le izy a ary amin'ny faritra ria tsirony mandidina aria nosy be teo na tsy azo atao an'izany le izy faritra manokana io ny fety zany zava-dehibe eo amin'ny baiboly ary satria ny fisin'ny messi ao amin'ny masina indrindra de le antsoina hoe andro fanavodana io amin'ny akiporim de mbola tsy tonga am'la fety farany zany tsika le hoe fety ny trano ratsakazo mbola miandro zany zay mbola miandro zany zay fa rehefa vita zany le grand jour de pardon anytsika fa migoka am'izay n'le résultat n'lay famelan-keloka zay ny zava-dehibe zany message tiana ampitaina lavi ny fotoanatsika rahalamianjata satroka ianao iresaka amiko eto foana fanontaniana angamarahasehoako amin'ny olona de io a ny anakitevy tamin'io ihany nyvidy de ny serasirana aminao re satria mety misy olona zao eto variana mijery ianao na zara ne variana fantena tokony apetrako tsy voapetraka fa ianao ny lasany teny serasera mety ahitananao ara ny serasera mety ahitana anah zany de ao amin'ny voalohany aloha misy ny adresy mailaka zany ny adresy mailaka zany de ny mereshit@gmail.com mereshit ohatrany hoe bereshit zany le boky voalohany fa mereshit de eo koa zany ny antsotarbi zay fahatsika ny fanerasera any frantsa moa misy ny tena de ny 06 09 36 39 37 mandray foana zany rahalamianjato mandray foana raha vao resaka famonjena sy zavatra mahakasika ny tontolo ny fivavahana de mandray foana 06 09 36 39 37 io misoratra eo amin'ny fahitalavitra moa zany ny contact zaroanareo azy a aleo zay tsy hiteny fa rehefa mba tonga ianao de mampilaza aminay mialoha de jery n'le ambonytsika rahalamianjato a atombotra ny fotoana tsy voalazantsika toy ny any atao hoe tempoly fiangonana temple rehetrarehetra tsy voalazantsika toy ny jour de fety sine ny fety masina indrindra ao amin'ny baiboly a fa ny fantatra roa zao de efa hitako ny rony ianao nakany amin'ny zareo jodaisma fanotana ma kristianna anao tsy haiko mifahatsaran'izay a fampianarana ny olona mijery eto rahalamianjato a io moa zany nafafo ny teny a zay mandray mahay mandray a zay tsy mahay mahay mandray a na ny anarana raha afa kely ny tonanao azy teo a fa leo amin'ny lesona manaraka no hiterantsika zay fa isoranay ianao rahalamianjato a nanaiky mivahina aminay teto amin'ity fandarana tany sy ny lanitra tya aty amin'ny famaranany azy de hoe misokatra ny fandehanana makany israela izara roa kely tsika amin'ity voalohany amin'ity fotoana ity fandehanana fandimy tya ny groupe voalohany makany egypta de makao israela efatrandro egypta eninandro israela ny groupe faharoa zay misy ny promotion indrindra de hoe zay te hiaraka aminay ho any israela fa ao israela fotsiny izy io a de manome fahafapohanareo zay a fa amina prifarany ambany izy io satria fa nyfampiresahanay tamin'ny fanjakan' israelianna sy zareo mpitsarakaranay any israela de eo ny anomezanay fahafampoanareo a ho anareo zay niaraka aminay efa te hiverina de mahazo miantso anay ami'ity larana finday ity manatanay amin'ny televisionna malagasy a ndaotsika iroso mahijery an'izany egypta ny tendrombohitry sinay izaho mba fantapantatra ao egypta raha lamianjata ty aparany ianao tendrombohitry sinay zao de ranomasina mena ranomasina mena inona ivakiny zanak'israely a ny piramida ao anatin'izay tsy moa zany hoe marisy josefa ny tonany jesosy nakany de mbola ataon'ny indisy a momba zany egypta izany ary firenena ray izy io a aty ampamaranana zay efa nanao fanekena fa tsy ady tsony israela sy egypta fa raha misy zany mikitikity an' israela de mikitikity any anaka andriamasony zareo egyptianna naohatra ny teny ianao to ina ny anaran'le egypta amin'ny mitsraim zay zany ny fiatsonana fiatsonana mitsraim fampianarana koa zay ho antsika rehetrehetra fa rehefa tonga antsika malala anazy aka de anao velomanareo zay a ho amin'ny tany sy na tany sy ny lanitra manaraka indray a koa nanao zay mivonina zany de miantso anay amin'ity larana finday tya anytsika miona veloma rahalamianjato a veloma tompoko a amin'ny fandarana manaraka indray.